Restez tendance confortablement avec Luxor. Luxor, le plaisir du confort. Tendance miarabantsika rehetra tonga eto amin'izao fotoana ny lamaody sy ny famoronana izao indray. Ny fotoana toy izao tokoa moa no hitantaranay aminareo ny mahakasika ny fikarakarana ny vatana, ny famoronana izay ataon'ireo mpamorona sy styliste maro isan-karazany eto amintsika ary ihany koa ny fanaingona sy ny fandraisana vahiny. Androany dia andray vahiny isika saingy tsy toy ny mahazahatra fa vahiny maromaro satria dia notsongaina tao anatin'ireo ninana ny Miss Jeunesse Madagasikara izy ireo ary nanontaniana efa-nontaniana vitsivitsy mahakasika an'izay fifaninanana izay. Horaisitsika ary izy Dimy Ravavy. Mabilany anarako numéro 5 amin'ny finale dia mbola misaotra anareo nanoana dia manantena anareo indray amin'ny dingana famaranana. Dia projetako tetika asa sosialy. Ny fampianarana nandritra ny Miss Jeunesse tena nazahoana zava-baovao. Be dia be ny hoe fananao défilé fa tena hafa le manaraka formation zany, tsy mitovy amin'le manao eny fotsiny zany fa tena nandraisana lesona le izy. Na resaka comportement, na resaka figardena ny image dia nahazo lesona tsara mihitsy. Tamin'ny voalohany indrindra ny tena nanamarika anahy satria tara kely dia efa be dia be ny ankizy efa teo amin'ny zato mahery teo dia teo zany dia hoe za hiverina fa za tsy hanao tsony fa ireo efa be dia be dia forcé ny zokinay ihany hoe manaova ihany dia iny tena hitako sarotra angambany fa nanarak'izay nandeha tsara daholo. Mampatahotra ana amin'ity finale ity dia resaka défilé eo no somary mampanahy kely anahy. Ohatrany tamin'ny demi-finale zao nanasosia tamin'ilay estrade satria nalemilemy dia tsy afaka niodina teny aloha fa tetỳ amin'ny scène no niodina dia amin'iny mampanana sosia kely anahy fa iezahana ho arenina. Efa manomana tsara tsy maintsy manao vonona. Fanantenana manao zavatra tsy maintsy manantena aloha fa ankinina amin'ny eo ambony samy mendrika daholo izay rehetrarehetra mendrika ny olany misy daholo fa kinao amin'ny eo ambony. Ny atoako raha ny ataoko ngamba ny mety hoe asehoko fitiavana ny zavatra ataoko ngamba ny izay fitiavana nanaovako an'ilay izy dia ohatra ny kilalao rehetrarehetra dia mirarosoan'izay olany eo raha ohatra ka tsy za. Ny anarako Hina. Za nandray anjara tamin'ny fifaninanana satria tena nafinaritra anahy ilay zavatra atao ao anatiny, indrindra fa ny formation avy any Andrifomamo avy lavitra. Somary manahirana ihany ny fivezivezena saingy nafinaritra ilay izy dia atao. Raha izany lany Miss Jeunesse Madagasikara dia matetika asa ataoko dia mikasika ny tontolo iainana, miresaka momba ny fahaiza-miaina anaty toeram-pifamoivoizana eny an-dalambe. Ny tena nampatahotra anahy teo amin'ny casting, natahotra be mihitsy fa vita ihany ilay izy dia nafinaritra. Faly satria tafiakatra tamin'izao dingan'izao. Manentana antsika rehetra izay nanohana anahy ary misaotra antsika rehetra izay nanohana anahy hatr'izay ary mbola hanohana anahy dia manasa anareo mba hifidy anahy raha toa ka nahaliana anareo ny hitetika asa izay natolotro. Misaotra indrindra. Ny anarako izany dia Andriamisa Malala Liantso fiantsina anahy dia ny tetika asa akasaiko atao dia niompana amin'ny sehatry ny dia. Nidiko manokana zany io sehatra io satria hitako fa efa maro ny olona liana amin'izany dia izany, indrindra ny tanora dia mba anisan'ny taranjana mba manavanana koa izy io. Tao anatin'ny fifaninanana zany nafinaritra anahy ny
fiofanana rehetra satria ny zavatra tena mbola tsy hita mihitsy hatramin'izay hoe anatina fifaninana hoe mba misy formation feno tsara. Dia raha toka zany lany Miss Jeunesse Madagascar 2017 dia ny fiomanana atao mafy dia mafy atao betsaka satria raha hisy olo tena Madagasikara zany dia mila manao zavatra tsara. Ny tena songadina amin'izay fotoana izay dia ny hatsaran'ny malagasy dia ny maha-izy malagasy. Ny anarako rehefa mahantra hajanona Tsiferana, antsoina hoe Tsiferana, 17 taona, dia numéro 24 amin'ny finale. Tato anaty fifaninanana nahazoako fahalalana maro tsy mbola azoko avy any ivelany. Anisan'izany ohatra ny statut hoentin'ny Miss, dia zavatra maro koa mbola nampianarina anay fa nentina nanatsara nefa teo le hanao discours. Iny ny atahorako satria mety hoe hitraka tampoka dia lasa hiboredika. Ny mikasika amin'ny projetako efa niresaka tamin'ny demi-finale ihany hoe fanohanana ilay olona miasa sy mivela amin'ny fako. Tiako ny hisaotra an'ireo izay efa nanohana anahy hatramin'izay ary mbola mangataka ary manentana anareo hifidy ahy hatrany fa izaho efa manao izay tsara indrindra mba aty amiko. Sans dire koa fa ny anarako dia manentana anareo rehetrarehetra hifidy anahy amin'ny finale. Fa izao dia voname ny tsara indrindra avy amiko hanampiana tanora malagasy sy ampisehoana ny voninahitra tovovavy malagasy. Satria atao nanosika no Miss Jeunesse Madagascar satria rêveko hatramin'ny mbola kely ilay izy. Dia koa izaho te hampiseho any ivelany hoe misy tovovavy malagasy manao maha-izy azy dia sady tsy tarehy fotsiny fa intelligence sy valeur koa. Ilay izy moa zany aventure humaine dia izaho olona tsy ponctuel mihitsy dia nanomboka nizaka ny ponctuel satria ilaina ilay izy. Dia moa koa ilay firaisan-kina sy ilay fiaraha-miasa miaraka amin'ny ankizy. Izaho matahotra miresaka amin'ny public dia misy trac be dia nandray lasa miteniteny foana rehefa tonga eny tsarak'izay nomanina. Raha izany la Miss Jeunesse Madagascar dia ny projetko momba ny fampianarana dia hampafantatra sy hampianatra amin'ny tanora malagasy hoe ny fandraharana na entrepreneuriat lalana afaka hirosoana amin'ny fampandrosoana Madagasikara. Izay zany ny resaka niarahana tamin'izy mirahavavy azy. Anisan'ny mifandraiky amin'ny resaka lamaody sy filatroana ihany moa ny resaka fisafidianana Miss, kanefa ny dia misy ihany ilay pitsopitsony kely mampiavaka azy. Ny mety hoe ifandraisana anga dia ny resaka hoe hatsarana sy ny resaka fomba fanehoana ny akanjo ary ny fomba filatroana eny ambony sehatra. Izay aloha ny momba n'indry, akaina kely tsika dia miverina eto indray rehefa avy eo. Luxor, le plaisir du confort.
Mbola tena ao anatiny Miss Jeunesse Madagasikara tanteraka moa isika amin'izao fotoana izao mampatsiahy kely izahay eto amin'ny tendance hoe ny talata 12 aogositra izao no atao ny finale etsy amin'ny espace Yandi Bypass manomboka amin'ny 4 ora tolakandro ary afaka tonga mialoha ianao afaka mividy goûter sy zava-pisotro isan-karazany aloha mandra-panomboa ny fotoanantsika. Ankoatran'izay dia tiana ihany koa ny manamarika fa ao anatin'izay fiara-miasa sy fifandraisana izay misy ao anatin'ny fifidianana Miss sy ny filatroana izay dia misy ireo styliste vitsivitsy maromaro izay nanaiky niara-niasa sy napekanjo ny mpifaninana tamin'ny demi-finale. Izy ireo no ovaintsika androany izany hoe noezahanay moa izany ny tantaraina ao anatin'ny minitra fohifohy ny mombamomba azy ireo. Tsikari. Raha totosa somatsara ny demi-finale ny Miss Jeunesse Madagasikara dia noho ny fanohanana sy fiara-miasany rehetra. Teo indrindra koa ireo styliste maromaro izay tsy nisalasala nanaiky ampiakanjo ny mpifaninana izay nanatona azy ireo. Sarika raha anisan'ny efa nivahiny teto amin'ny tendance vao nanomboka niaraka teto amin'ny fahitalavitra teto isika. Akanjo gasigasy no niangaviana azy ho an'ny Miss Jeunesse Madagasikara ary dia nataony tokoa izany tsy nisalasala izy. Sehatra iray koa moa ireny ahafahana mahafantatra ny asa tanan'ny mpamorona. Luciano anisan'ireo mpamorona vao nisandratra vao tsy ela akory izay nefa efa manana ny sony ihany koa eo amin'ny famoronana. Nandray anjara koa izy tamin'ny fampiakanjona ny Miss tamin'ireny demi-finale ireny ka tsy hainay tsy hisaotra azy eto fa zava-dehibe tokoa na ho anay na ho an'ny ankizy mpifaninana izany tolo-tanana izany. Eva izay miavaka tanteraka ny asa tanany hitantsika amin'izao sary izao. Efa tsy zoviana amintsika intsony ny akanjo marika lamba amin'ireo karazan-damba sy ny didiny izay mampiavaka azy. Vida elaela izay tsy nandalo teto amin'ny fandaharana, tsy midika akory izany hoe mitsahatra ny asa famoronana ataony. Porofon'izany nanampy be tamin'ny fampiakanjona ny Miss Jeunesse Madagasikara izy satria nisy mpifaninana noraisiny an-tanana. Sary tahiry tamin'ny taona 2014 izao asehona izao saingy mbola azo lazaina hoe tsy lefy laza ireto modely ireto. Malala na koa hoe izy indray dia ilay mpamorona tsotsotra izay misaotra malala tamin'ny fiara-miasa tamin'ny Miss Jeunesse Madagasikara ary mbola manantena fiarahana hatrany izahay eto amin'ny tendance sy ny Miss Jeunesse Madagasikara. Izay ny famtinana fohifohy ny asa tanan'ireo mpamorona izay niara-niasa tamin'ny Miss Jeunesse Madagasikara tamin'ny demi-finale misy mety hoe tsy voatanisa tao anatin'ny famtinana kely iny fa aza manana ireo fa mbola ho avy ny fotoana iarahan'izy ireo amintsika eto amin'ny plateau ny tendance. Izay aloha izany ny androany mampatsiahy kely izahay ny finale ny Miss Jeunesse Madagasikara amin'ny talata izao 12 aogositra manomboka amin'ny 4 ora tolakandro eny amin'ny espace Yandi Bypass. Tongava daholo ary sady ifetsika no anoana ihany koa ny mpifaninana antsika. Mandra-peona indray ary.